Tonga soa daholo zan'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Raikitra indray ny fivarotana. Ilay mivarotra ilay lavaka moa izany mbola tsy vao androany no nisy an'izany fa na tamin'ny andron'ny Baiboly ary. Ny tamin'ny andron'ny Baiboly ny mivarotra lavaka dia nisy satria ireo mpanjaka mandeha mangalatra tovovavy any an-tanin'olona, angalarina mihitsy, raofina any anaty tokantrano any ireo zaza tsy ampy taona, ireo zaza rehetrarehetra tsy tonga volana rehetrarehetra io, tsy hoe tsy tonga volana za fa vao manomboka 10 taona na 11 taona, angalarin'ny mpiambina mpanjaka dia alefa mankany amin'ny lapan'ny mpanjaka, dia ao ny mpanjaka ihany no mamaky an'ilay vehivavy virjiny. Tamin'izany efa nisy ny mivarotra ilay lavaka. Eo ihany koa ireo andevo vehivavy ilay hoe alefa maka ary ndry a, misy mivarotra ndry, atakalon-dry leroa, ny lehilahy samy lehilahy manakalo an-dry avy eo, dia rehefa ohatra ndry lasa andevon'ny lehilahy hafa ndry ka raha tsy manaiky an'iny ndry tonga dia glita-pateny. Tsy vao androany tompoko nisy mpivaro-body eny Tsaralalàna eny, misy ireo olona ireo manana karatra mihitsy ary hoe izany ny karatra anay satria tsy inona karatra anay amin'ny maha mpivaro-body anay. Maninona ireny kay tsisy mandroaka, tsisy miala, tsisy mijery ato anatin'ny tambazotra dia marary fo ny olona hoe tena tsy vanona, tsisy ilaivana azy, tena manala baraka firenena. Fa le Tsaralalàna, ndany nareo mandeha makeny manomboka amin'ny 6 hariva, amin'ny 7 hariva rehefa maizimaizina iny, manomboka eto amin'ny Salimar, manodidina rehetrarehetra eo amin'ny boaty manodidina rehetrarehetra io, miakatra eny Antaninarenina nareo ery amin'ilay totobato rehetrarehetra io, feno mijorojoro be dia be ireny kil daholo ireny. Maninona ireny tsisy misambotra? Ireny nefa no anisan'ny hoe mamindra sida aloha amin'ny ankapobeny ihany koa. Fa ianao raha ohatra ato anaty tambazotra ato ianao manao vidéo, manao an'ilay hoe iny ianao fa hoe mivarotra manao sarany kely, dia eo amin'izay tezitra be ny olona rehetrarehetra. Manino tsika olombelona mihatsara velatsihy ohatr'izay? Mirongatra be ilay izy. Ho an'ny ray aman-dreny indray tezitra be ianareo hoe ilay dia tena zanakay rangahy tena ahoana mihitsy rangahy nareo tena mampiana-dratsy ny zanakay. Fa ianao angaha zanaka tsy omby trano. Zanaka ianao ange tompon'andraikitra ny zanakanao e. Ianao izany vavolombelona voalohany amin'ny hoavin'ny zanakao fa tsy ny olona rehetrarehetra ary ambadika ary akory no ilana hovana. Tazao ny zanakao. Tsy eritreretinao hoe hanao Facebook ve ny zanakao? Hadalana ny anao izany. Efa fivoarana io ary tsisy zaza hoe ho feranao amin'izany tsy hanao Facebook izany amin'izao androm-piainana izao. Fa raha ohatra ka tianao ny zanakao tsy ho vaky vody aloha loatra, te handinika ny hoaviny, atoroy an'azy ny tombontsoa sy ny voka-dratsiny raha ohatra ka mamaky vody aloha loatra. Izany ange no tsy hainao ray aman-dreny e. Eto amin'izay ary ilay site, misy site anankitelo ito ho averiko eto amin'ny commentaire eto, afaka miditra any ianareo, hazavaiko anareo ilay izy. Eto amin'ilay Cam 4 afaka miditra ianareo, io active eto Madagasikara, miditra any koa ianareo Patreon, dia soraty any ambony any 18 dia plus eto ambony eto, ny dikan'izay izany hoe ho an'ny olon-dehibe ilay izy. Miditra anatin'ilay ilay anankiray ilay mangamanga OnlyFans ianareo dia iny tsy active eto Madagasikara, mila izay any ianareo mametraka ny antsoina hoe VPN ao anatin'ny application anareo ao, dia amin'izay nareo active. Atao ahoana indray ary mandray vola? Mila manana vola any amin'ny banky isika. Raha tsy manam-bola any amin'ny banky ianao tsy possible handray karama satria tsy inona ilay olona any an-dafy any tsy handeha ao anaty lavatra any hoe audio! Tena milay be ilay vidéo any ialana, vidéo an-dry fa tena milay be fa atao ohatran'iny fa be dia be ny kil. Tsy marina izany. Amin'ny alalan'ny bankinao no andefasan-dry zareo direct ao anatin'ny akaontinao. Misy ihany koa ny antsoina hoe PayPal. Ny PayPal voalohany andraisana vola en ligne, iny ny active sady tsara amin'izao fotoana izao no malaza. Miditra ianareo misoratra anarana amin'izay. Mampalahelo eto Madagasikara nefa iny mbola tsy active dia mankao amin'ny Fiverr ianareo. Averiko eto amin'ny lien eto ny mahakasika ny Fiverr, dia mandeha ianareo misoratra anarana mankany, dia manakarama olona ianareo hanokatra PayPal amin'izay mba active ilay izy satria tsika mbola tsy active eto Madagasikara. Inona koa? Mahakasika ny sary na vidéo. Sary aloha izany afaka ataonao active ilay sarinao na hoe nono, izay tianareo sarinao rehetrarehetra mba hoe tianao hitan'ny olona. Afaka miditra daholo na lehilahy na vehivavy. Raha miditra ao ianareo izao ny lehilahy misy an'izany hoe make up be ny anazy manao rehetrarehetra nefa avy eo amin'izay rehefa manokatra fety ny tonga dia mangahazo be fanoto be ny hitanareo avy any. Ka re moa izany ilay hoe lehilahy mankafy lehilahy, vehivavy mankafy vehivavy, tsy maninona izany fa nareo izany aza misafidy ohatr'izay rehefa miditra ao tonga dia apetrao fotsiny ilay hoe ianao hoe partout izany ianao dia tsy misafidy izay olona mpijery anao dia amin'izay ianao mba be dia be ny mpijery. Ataon'ilay mametraka vidéo, aza tonga dia atao public fa atao caché aloha ilay izy, somary atao flou, dia mandoa vola ilay olona izay apetraka anao eo 3 dollars, 4 dollars, 5 dollars arakarak'izay, dia izay ilay olona vao mandoa vola izy ao anatin'ny akaontinao, dia izay izy vao misokatra afaka mijery vidéo anao. Afaka manao live ihany koa ianao, dia amin'izay iny koa mba afaka mi-connecte amin'ny olona ao. Mazava izay? Mazoto! Dia aza mifanenjikenjika intsony.